Faly miarahaba antsika indray ny amin'ity anio ity. Ny Tenin'Andriamanitra izay voalahatra ho antsika dia araka izay voasoratra ao amin'ny Salamo faha-62 ny andininy faha-10. Salamo faha-62 ny andininy faha-10 manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo, Raha mitombo ny harena dia aza anorenana ny fonareo. Raha mitombo ny harena dia aza anorenana ny fonareo. Tena zavatra mahazo antsika olombelona mihitsy rehefa mitombo ny harena dia miala amin'Andriamanitra ny fontsika. Tsaroantsika ny zanak'Israely rehefa nivoaka avy tao amin'ny tany Egypta. Teny fikasana izay nomen'Andriamanitra azy hoe hitondra harem-behivavy izy hivoaka ny tany Egypta ary rehefa nivoaka ny tany Egypta izy dia samy nanome firavaka sy zava-tsarobidy azy avokoa ny Egyptiana ary dia tena tanteraka ara-bakiteny ilay hoe nitondra harem-behivava nivoaka avy any amin'ny tanin'ny fahababoana izy ireo. Inona ny zavatra nitranga? Ireo harena rehetra izay nomen'Andriamanitra azy ireo no natsangany, narendriny ho ombilahy kely volamena ka nasoriny an'Andriamanitra ka nitenenany hoe, Io no Andriamanitra nitondra anareo nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta. Dia maheno an'izany tantara izany isika dia mieritreritra hoe tena mba tsy rariny kosa izany. Kanefa tena izany mihitsy ny ataontsika eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny ankapobeny. Mety nomen'Andriamanitra asa tsara ianao, dia mihevitra ianao fa izay asa tsaranao izay no miantoka ny hoavinao rehetrarehetra. Tsia ry havana, Andriamanitra ihany no afaka miantoka ny hoavinao. Nomen'Andriamanitra toerana ambony ianao, dia lasa manosihosy ny hafa sy manao tsinontsinona ny hafa satria manam-pahefana. Tsarovy fa Andriamanitra nanome anao an'io, ka izay rehetra ataonao dia tokony hideranao ny anaran'Andriamanitra avokoa. Hivavaka isika. Tompo o, misaotra Anao izahay fa nampantsahivinao indray androany fa ny fitahiana rehetra rehetra izay nomenao dia tokony hiverenanay hisaotra sy hiderana Anao izany rehetra izany. Fa mifona Aminao izahay Andriamanitra fa le fitahiana nomenao anay ihany koa nge ka navadikay naka ny toeranao e. Dia mahasahy miteny indray hoe tsy manompo sampy, kanefa nanangana sampy vaovao izay misolo ny toeranao izay, mety ho vola, mety ho harena, mety fahasalamana, mety ny ankohonanay, mety zanaka, mety vady, mety asa, mety zavatra maro isan-karazany izay fitahiana nomenao anay, kanefa navelanao navelanay naka ny toeranao. Androany ianao dia mananatra anay hoe tsy ankinina amin'ireny ny fonay, fa manjary lasa mivadika aminao izay. Dia mifona Tompo a! Fa ankehitriny hiverina eo anatrehanao izay, hiverina eo aminao izay, ary tsy hanandratra afa-tsy Ianao irery ihany, ary tsy hanana andriamani-kafa afa-tsy Ianao irery ihany. Dia raiso ny toeranao aty anatin'ny fonay Andriamanitra, manjakà aminay Ianao, ary aoka hiseho amin'ny alalan'ny fiainanay ny voninahitrao. Dia amin'ny anaranao Jesoa no anandratana izany vavaka izany. Misaotra Tompo ô. Amen.